Fa ho fitsinjovana kosa ireo mpiasa toy ny tantsaha izay fototra iaingan'ny toekarem-pirenena dia nisy ny fiaraha-miasa ny CNaPS miaraka amin'ny tranoben'ny tantsaha ary nijery manokana mikasika ny fisotroan-drononon'ireo tantsaha mpamokatra ireo. Miasa toy ny mpiasa rehetra ny tantsaha kanefa dia tsy mba manana fiahiana ara-tsosialy izy ireny. Izany indrindra no nahatonga ny CNaPS sy ny tranoben'ny tantsaha nanao fifanarahana ny amin'ny hametrahana rafitra hijerena manokana ny fisotroan-dronono ny tantsaha mpamokatra. Eo anatrehan'izany dia mieritreritra ny tranoben'ny tantsaha sy ny CNaPS fa fotoana izao ahafahana manomboka ny fandinihana ny fiahiana ara-tsosialy amin'ireo tantsaha ireo. Araka izany dia natomboka tamin'ny fomba ofisialy teto Fianarantsoa ny fanadihadiana ifotony amin'ny tantsaha mba hahafahana mametraka ny fisotroan-dronono ho azy ireo. Ka zao zany hanao fanadihadiana ny ifotony amin'izay zany ny CNaPS sy ny tranoben'ny tantsaha. Dia rehefa vita moa io fanadihadiana io an, izany hoe azo ny antontan'isa rehetra mikasika ny tontolo any ambanivohitra any, ny fiainan'ny olona rehetra rehetra sy ny maro isan-karazany an, dia hanomboka ny fanadihadiana aty amin'ny sehatry ny hoe inona izany ny zavatra azo apetraka na azo omena hifanampiana amin'ireo mpamokatra ireo amin'ny lafiny ara-tsosialy. Efa ela rahateo no niandrasan'ny tantsaha izany fisotroan-dronono izany. Isan'ny efa niandrandra izany hatry ny ela, Andriamatoa Razafimandimby Joseph Ignace, 56 taona ny lehilahy, manan-janaka 10 mianadahy ary mpamboly ny foto-pivelomany eto Tanjomasina, ato amin'ny kaominina ambanivohitra Soahandraina. Raha ho anay tantsaha zany an, tena ekeko aloha fa hoe tokony ilaina ilay zavatra satria agnay tsy mba nisy mpitsinjo hatramin'izay fa de ohatry ny gaboraraka fotsiny, ohatry ny mpiasam-panjakana ihany no mahazo ny mamy nefa de agnay ihany anie no mamasy na aiza na aiza na aiza na aiza na eny Fianarantsoa na ho any Antananarivo na ho any Toliara na ho any Mananjary na ho any Tamatave an, de mbola tantsaha ihany no mamasy an'izay zavatra izay. Ny fisotroan-drononon'ny tantsaha dia isan'ny efa tafiditra ao anatin'ny tetikasan'ny tranoben'ny tantsaha amin'ilay antsoina hoe Marca na Mérite Assurance Retraite et Crédit Agricole. Santatra ihany ny natao teto anatin'ny faritra Matsiatra Ambony fa samy mbola hiasa avokoa ny faritra manerana ny Nosy.